Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Asehoy fa efa an'i Kristy ny tanànanao. Manangàna faneva fa efa afaka ny tanànanao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Jeremia toko fahadimampolo, andininy faharoa, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ambaranareo, eny torio, any amin'ny firenena, ary manangàna faneva, torio, fa aza afenina, ataovy hoe, Afak'i Babylona, mangahiahy Bela, raiki-tahotra Merodaka, eny mangahiahy ny sampiny, raiki-tahotra ny sarin-javatra. Efa nanao fanekena mandrakizay taminao mantsy Kristy, koa sahia miasa ho mariky ny finoanao izany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara, toko faharoa, andininy voalohany tapany B sy faharoa tapany A, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ka hoy izao, Tsy hanatsoaka ny fanekeko taminareo Aho mandrakizay, koa aza manao fanekena amin'ny tompon-tany ianareo, fa ravao ny alitarany. Hiseho ny voninahitr'Andriamanitra satria sahy nijoro hatramin'ny farany ianao. Mifalia ry miaramilan'i Kristy. Mandra-pihaona tompoko ô!